Kinga Black Dans Kinga Panahy Blague. Hozy ny ray aman-dreninay manao hoe raha afaka izay dia texte importé ary dia alefa any japonais. Tena faly be mihitsy ange ry mama eh! Kanefa ny fanadinanay dia nanomboka tamin'ny dix janvier. Kanefa za tsy nilalao raha tsy tamin'ny 14 janvier. Ka tonga dia lasa ndeha tamin'ny sekolinay dia avy eo tonga dia nanontany an'i ramose. Fa angaha efa vita partie passé ny français sy anglais ramose? Ka dia namaly izy ka nanao hoe, fa taiza ianareo tamin'ny dix janvier? Mbola nilaozana nanao jeu de guerre sa jeu d'ampalibe? Tsy izany izy io ramose fa izao no tena marina. Zay tamin'ny andro io dia mbola nanao PMS dola be. Ary hariva iny zay tonga dia nahazo vola be dia avy eo tonga dia nividy zara tany bazary be. Satria mbola tsy ampy anefa fitaovako ramose eh! Ka dia ireto avy zavatra novidiako, kay naovana matematika sy education civique ary kompampiasana amin'ny geometrie, dia amin'izay mba 60 lery sy ny sisa sisa dia mbola tsy voatanisa. Koa dia mandra-pihaona kely tsy ramose fa natao ilay tsara participe passé ny français sy anglais tsy nataony tamin'ny 10 janvier. Ya! Fahatarana ampy tolagaga. Tena zavatra hafahafa. Ohatran'ny efa nivoaka tamin'ny video gaga, efa saika nivoaka fa mbola tsy nikasi-pamafa. Fahatarana ampy tolagaga. Tena zavatra hafahafa Ohatran'ny efa nivoaka tamin'ny video gaga Efa saika nivoaka fa mbola tsy nikasi-pamafa Afaka herinandro iny tonga dia nivaly ny matematika Dia nitako papanay tena faly be mihitsy satria nahoana Na 60 sur 100 ny activité géométrique Dia avy eo tonga dia alefa tany ampita dia nahita zavatra tsy fahita Ohatra, toy izany dépression tropicale toy ny cyclonique Dia avy eo tonga dia natsidiny dia niasaly tao flic Dia avy eo koa tonga dia fandona tamin'ny pression atmosphérique Dia naratra mafy ny tondroko dia nahita ny dokotera le magnifique Dia avy eo zany mail ery Paldar kanefa tsy haiko mba finanana an'le dala ka teo nomboka teo koa dia niananatra nga Rampianahana tamin'ny za verina fisanapitsy indray tonga dia valy patsipatsin français dia nitaoko mamanay tena faly be mihitsy dia avy eo tonga dia nampijere film Tintin kanefa ohatry tamin'ny mama manao hoe ory mama tsy tiako ny film Tintin fa vao film Shaolin dia nifanra mama avy hatrany le kanjo tonga dia le bandy américain mivoaka voalohany sady le ry no rôle no jouer-n'le film hitako le bandy tsy mety maty ka mihinana fa prime Afaka ampiasina koa le dala tonga de anao kanjo loko jean kay le lokon'le jean koa mihitsy tena ohatra kininina ka de nanomboka teo re de tena hoaina sady nividy aspirine afaka ampitsiny tonga de lasa nandeha nipaosy de nidesine sy clé de nitao anaty sakosy tonga tany ampianarina de no correction ary de nijery tsara van'ny opération sao de à zéro nahazo bonification nanela vola tsy voalohany de veriny fa hoe efa récréation kanjo mbola fanaovana vérification afa kelikely tamin'izay tonga de nizarany feuille-nay tonga de jereko ny van'ny opération ko ay na tsy maintsy vaika ny rédaction ko afa nizay lakolosy fahefa de samy de zay mpianatra rehetra Tonga teo za vidin'ny mamanay drogue piston tany amin'ny supermarché champion. Tsy la piston valeur 3000 francs akory fa valeur na 5 millions de francs. Papanay mikanemka rama eh. Tsy misy tsy vidiny akory na le mahery na le mafana eh. Ya.